Ankalaza ny faheritaona nisy iny amin'ity taona ity ny fikambanana manda ny 50 taona vaovao fandaharam-potoana mifanandrify amin'izany ilay hetsika nitanterahana teny amin'ny esplanade n'Analakely. Ankizy mpatory an-tsena misy 200 no nozarain'ny fikambanana manda ny 50 taona vaovao ho fanomezana maro samihafa io arivo ho tetsy amin'ny esplanade etsy n'Analakely. Tafiditra indrindra ao anatin'ny fankalazana ny faheritaona nitsangana fikambanana ara-panjakana izao hetsika sosialy izao. Mbola voasantatra fotsiny izy ity satria dia andraikitra maro no sahan'ny fikambanana eo amin'ny fiarovana ny zoan'ireo mahantra sy sahirana. Ny andraikitra sahan'ny fikambanana maro dia maro. Izahay fikambanana mpiaron'ny zon'olombelonanay dia miorienté olona izahay izay manana olana ara-tany ho andeha any amin'ny fanarahan-dalàna. Dia manoro hevitra an'zareo izahay raha misy tsindriazolena mahazo an'zareo miara-miady amin'zareo izahay mba hiarovana ny zony. Dia manao ihany koa izahay fiarovana an'ireny ankizy kely izay sasany maltraitance ny anivon'ny fiarahamonina ireny toy ny hoe viol, fampijaliana ataon'ny ray aman-dreny sy ny salan'izany na mitaiza. Dia manao ihany koa izahay fanampiana ny olona manakilema. Efa mahatratra 200 mahery amin'izao fotoana izao ho nisan'ireo mpikambana ao amin'ny fikambanana manda ny 50 taona vaovao eto Antananarivo sy ny manodidina. Etsy Andavamamba kosa ny foibeny. Dia iny vaovao ny sosialiny ihany koa tompoko lasa tompoko vavy no isaorako anao nanaraka hatramin'ny farany ny fampilalam-baovao teto amin'ny fahitalavitra MaTV. Anomezako fotoananao kosa ho amin'ny rampitso indray veloma.